pianatra kuambitenenare Jesu malalo izahai ainutsalanao kahilote nyavyamina itwetsapetsaka wampunaya kuambitenenare Jesu malalo izahai ainutsalanao kahilote nyavyamina itwetsapetsaka wampunaya ilote nyavyamina itwetsapetsaka wampunaya. Fahalmerabantsika tserere avindray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika amin'ny tiany ity ary mirary ny soanao trany mba hitondra hero anao ny fandraisana ny ten'Andriamanitra eto. Lohan'diratsika ny amin'ny lesona ny dia vavakisika. Ianay tsara indresan-danitra mbola velom-pisaoranao izay ny amin'ny tombontona izay omenao anain'io misaotra ihany koa tompo izay mamokivoky zavatsoa ny fanahinay mba hatanjaka ary indrindra mba hatsapahanay fa ao anatin'ny ady ihany koa izay ankehitriny ary mila mifahatra amin'ny fanangolen'ny devoly sy mandray mandrakariva ny fahasoavanao ary mahatsiaro indrindra fa zanakao zanaky ny mpandresy izahay mitenena ray eo fa voninkaino anao izay aminaran'i Jesosy amen. Lohatenin'ny lesonantsika androany dia manao hoe mahita ilay arenana fenina. Ny tenin'Andriamanitra no tokony fototry ny fianarantsika, tokony obeazintsika amin'ireo fahamarinana hita ao anatiny ny zanakitsika. Arena tsy mety ritra manko izany nefa tsy mahomby ny olona mitady an'io harena io satria tsy katsahany amin'ny anatin'ny faharetana izany. Betsaka mihitsy no afa-po amin'ny eritreritra fotsiny izay mikasika ny fahamarinana. Afa-po izy amin'ny asa ivelambelany amin'ny fiheverana fa manana izay rehetra tena ilaina izy. Raisy no fahamarinana izay lazain'ny hafa satria malaindaina loatra izy andalina tsy tapaka izay asehoan'ny teny ho toy ny fiadiana ny arenana fenina. Nefa tsy hoe tsy azo iankinana fotsiny zavatra noforon'ny olona fa mampidi-doza kosa satria mametraka ny olona eo anatrehana ny teny lazain'ny olona no apetrany eo amin'izay tokony isiny hoe izao no lazain'i Jehova. Tsy ho valisoan'ny akamoana na ovinana ny fahaizana mandray mazava ny hevitry ny fahamarinana. Tsy misy fitahiana mety ho azy eto tany raha tsy ao ny fihezana mafy sy maharitra ary ihany koa mitohy. Raha tahita fahombiazana ny olona eo amin'ny raha ataony dia tsy maintsy manana sitrapo mahery hiasa sy finoana hibanjina vokatra izy. Dia toy izany koa tsy afaka natena azo ao fahalalana ara-panahy isika raha tsy miasa mafy tokoa. Ireo izay maniry ny ahita ny haren'ny fahamarinana dia tsy maintsy miady azy tahaka ny mpitady vatosoa miady ny harena miafina ao amin'ny tany. Tsy ahitany tombony ny asa entan'ny fo matimaty sy tsy mba miraika. Tena ilain'ny olon-dehibe sy ny tanora tsy ny mamaky ny ten'Andriamanitra fotsiny fa ny mianatra azy amin'ny fony rehetra sy ampahazotoana ka mivavaka sy mikatsaka fahamarinana tahaka ny arenana fenina. Izay manao an'izany dia hita valisoa. Raha manao an'izany ianao dia hita valisoa satria ampahiratra ny sainy mandrakariva i Kristy, ampahiratra ny sainao mandrakariva i Kristy rehefa mikatsaka zavatsoa amin'ny fahamarinan'Andriamanitra ianao. Dia inoko fa ny fanahy masina hiasa ao anatinao tsirairay avy amin'izao fotoana izao mba ahafahantsika mikatsaka an'ilay arenana fenina ary ihany koa ampiady izany amin'ny fiainantsika. Ho hitantsika hatrany anie fa lehibe tokoa ny Andriamanitsika ary ianao dia tian'Andriamanitra ihany koa mba hizarana ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny hafa. Amin'ny alalanao no ampahitan'Andriamanitra fa lehibe ihany koa ny voninahiny ary mandrakizay ny heriny. Amen.
dia andriamanitra tsara indrindra mbola misaotra anao zany amin'izany teninao zany misaotra tompo izay mananatra anay hatrany mba hikatsaka ny arena tsy mety lany sy higoka amin'ilay tsy mety rehetra dia ny teninao dia ampio izy aminay lana mifanahy masina ho tia ny zavatsoa avy aminao dia ny fahazavatsoany lanitra ary ahay ihany koa akasitraka n'ireo zavatra rehetra efa nomenao anay aminaran'i Jesosy amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.